Tompoko lahy sy tompoko vavy. Nomen'ny Président ny Repoblika fahefana feno aho hitondra ny tany sy ny fanjakana. Miaramila aho fa tsy mpanao politika. Noho ny soa ho an'ny tanindrazana dia avela aloha ny politika. Ny ezahako voalohany indrindra dia ny mikasika ny ekonomika, ny fanasoavam-bahoaka ary ny fampianarana indrindra ho an'ny valala tsy mandady arina. Miangavy anareo aho hamonjy ny asanareo amim-pilaminana sy amim-paharetana. Governemanta tsy manao politika iarahan'ny miaramila sy teknisiana no atsangako. Ny tsangan-kevitro voalohany indrindra dia ny firaisam-pirenena. Ry Malagasy, matokia ahy ary ampio aho hampijoro indray ny firenentsika ao anatin'ny hafaliana sy ny firahalahiana vaovao. Misaotra tompoko lahy, misaotra tompoko vavy.